Manlona, zay fankalazana ny tambavao izay atrany kosa hoana ny fanirin'ny mpanao politika amin'izao taona vaovao izao. Manantena nisy ny filaminana eto amin'ny firenena mpanao politika. Taona nisy nakorotana politika ny 5/4 hoy ny monima ary manantena taona 5/4 milamina izy ireo. Volana voavy sy Christian Rakotondramanga. Taona nisy ny tsy filaminana ara-politika ny 5/4 hoy ny sekretera jeneraly ny antoko monima Rabearimanana Gabriel. Irina hoy izy mba isy ny fahatsapatena ary fahendren'ny mpitondra ary ahitana vaholana fahan'ny vahoaka malagasy iaina ao anatin'ny filaminana. 5/4 nahitana ny fitondram-panjakana ny ady an-trano, nisy ny fitsipi-pitokisana na fitorina nataon'ny fitenimeripenina ny foloanan'ny repoblika, nisy ny fanoerana ny governemanta tsy ny lamina. Faran'izao nitranga ny fifidianana senatorial, fifidianana zay nahitana osoka maro be diaibe azo ampitahina tsara amin'ny tranga 5 taona lasa zay. Ny faniriko de engane mba ilatsahany fahaendrena ny mpitondrantsika ka mba ho ainy ny misakana ny zavorovoro zay mety ho ateraky ny fihetsika tsy manaja ny demokrasia ny rano nahita. Iahoaka ny voaka malagasy mba haina ao anatin'ny filaminana anana mpitondra endry. Ny antoko monima izay nitondra fanankenana mafy mikasika ny fanomanana sy ny tsy fanajana ny lalàna nataon'ny antoko HVM manandritra ny fifidianana loholona. Ary amin'n'ity fiandohan'ny taona 5/4 ity dia anao ny kongresy nasionaly ny antoko amin'io no hamaritana ny toerany eo amin'ny sehatra politika.